manao fotana mahafaty zany satria ny violana ny fanolanana hoy kokoa antrarazo ny violana fanolanana de tsy amin'ny fotoana iny ihany hoy fanimiaraba tsika rehetra manaraka ny live tratran'izao androan'izao natao ihany ny tsy teny fa tena tsy maintsy miteny androany a amin'ity resaka fanolanana ity de nataoko titre zany de hoe ny fanolanana sy ny fanabeazana eto zany aloha de tiako manamarika fa miombompo tanteraka amin'ireo ray aman-dreny zay manana zanaka voaolana na ny ankizy vavy zay voaolana amin'izao andro sarotra zao na ianao zay mieno anay io nanana olana ny resaka voaolana de tena tranganjavatra mampalahelo mampahontsa fo mahavaky fo tena tsy mavandoza ny manao an'izany fanolanana zany zany fanolanana zany zazakely firy taona ve zavatra kely balitany kely iny de zavatra filahinao angeza be iny ampidirinao am'le izy donc zany a tsy azo ekena zany tsy azo tolerena zany tsy azo andeferana zany tena hoe tsy mety bonjour José Alain tsy mety meloka manao fotana mahafaty zany satria ny violana ny fanolanana hoy kokoa antrarazo ny violana fanolanana de tsy amin'iny fotoana iny ihany no efe fa mandramaty perpétuel éternel ny takaitra velan'io a amin'ny ankizy vavy na amin'ny ankizy lahy de mandramaty zay zany le izy donc zany a na inona antony na inona tsy andeferana melohana mihitsiny zany fa tsisy hoe mamo ange izy non na hoe le zaza tsy nana velandray aman-dreny non ka zao zany zavatra tiako lazaina amy mampanabe ana zany ny teninako eto androany tsy teny a hoe resaka fisoroana ny ataoko fa tsy teny a hoe na misoroka takininina azy antsika ny mpanao viola na ny mpanolana de olona psikopaty olona marary saina olona tsy normal zany hoe zazakely lavaka kely tsisy dikany iny ny ampidirany an'iny tsisy plaisir azo ny ange fa nony zay izy marary saina zay de zay no mahatonga anazy manolana io ka raha maka mesura milaza eto zany za hoe ny fanolanana sy ny fanabeazana aza dika vilana re tompoko hoe manometsiny an'le voaolana non on ne blame jamais les victimes aveko tsara on ne blame jamais les victimes zany hoe tsy azo atao no manometsiny ireo efa niarany tsy nety tsy fotoana ny fanomezatsiny zao fa fotoana kosa ny fanabeazana iresana isoroana zany hoe na mitsabo tena takininina azy ianao na hoelana ho aingana atsika tsy maintsy ho faty tsy maintsy me simba mereraka nitaovatsika ny organina atsika asanazonareo tsara ny tsisy éternel leto ambonin'ny tany de zany tsy midika hoe tsy mahazo manao fitsaboana anao zany tsy midika hoe aza karakarainao ainanao ainanao karakarao tsara hoany tsara ny sakafo ataovy ny sporo sy ny sisa zay natao hoe prévention fa zany tsy midika hoe tsy arary ianao la même chose mitovy am'izany iresaka za eto hoe inona ny fanabeazana ataotsika isoroana ny fanolanana aza raisina tendrony le izy hoe atsoetsy nanao an'izany ve zany le ray aman-dreny natratra anazy non na anao kanjo masera anao takomana na anao body fotsy anao anaromanao ny lohanao na anao akanjo mirebareba trainne anao na anao inona fa rehefa sendra olona dala de sendra olona dala mazava tsara angamba zay fa inona zany ny prévention araky ny fikaroana hoe ireto zavatra reto misy mpikaroka zany mahay namoaka nanao etude milaza hoe ireto ny zavatra azotsika atao hitandrovatsika ny zanatsika tsy ho tratrany zany viola zany inona daholo zany aloha izy ireo voalohany zany ny zazakely tompoko de tsy apetrapetraka irery ny zazakely de mila misy olo dehibe foana miaraka aminazy indrindra ny ankizy vavy aza varivariana mihitsy ny tsika ray aman-dreny sy zay mpitaiza na ray minitra na roa minitra efa avitany olona manao zavatra
ka rehefa mitaiza zaza zany zaza nanao babysitter taty andafy tsy mamenatra zany fa tena ny zanak'olona na any amin'ny WC aza de sokafako milaila eo ny WC de mila tazako hoe aiza le zanak'olona mila eo foana zany vao misy toerana aleko de fantako hoe eo ny zanako eo le zazakely taizako mijerijery za hoe talaky maso ve mila talaky maso fa tsy hoe enoenoko fotsiny hoe ao izy non isaky mihetsika raha anao manao raharaha anatin'ny trano ao zanako ao vavy de milalao ny atokontany mivoaka anao isaky ny dimy minitra mijery hoe inona ataon'le zanako zay manao inona fa vetivety kely de efa mpifon'olona ny zanako ao de efa asiny eo asa nahainareo zany ny olona efa mpanolana mahita an'le stratégie malakilaky ka ny zaza tompoko a aza lozana mihitsiny aza ataovy talaky maso ataovy hita amin'ny masonao ataovy hoe asanao mihitsy zany mijery an'le zanakao ray zay ny faharoa ny havana na havana na namana rehefa lehilahy lehibe de aza atokisana amin'ny zanakao vavy aveko tsara niza ny havanao lehilahy na ny anadanao na ny tontonanao na ny vadinao io aveko tsara na ny vadinao io aza tokisana amin'ny zanaka vehivavy tsy azo atao aza manome fakampanahy ny antony de zao ny instinct masculin ny instinct animal azafady ny mahabiby ny olombelona ainareo tsara hoe amin'ny biby tsisy fady zany amin'ny biby tsisy fady fa samy manisy afaka miray daholy de io instinct animal io mahery amin'ny lehilahy ka rehefa tena tratran'izay mahazo azy any izy tsy raharaha intsony na zanany na zanabady na inona na inona ny lehilahy zany aza atokisana ataovy tsy maninona fa zaho tsy tenenareo masony hoe anao io tsy atokisana non mailomailo foana atsika rehefa misy lehilahy ao an-trano rehefa misy lehilahy tsy tokony ampiandrasanao zanakao mila mailomailo anao raha miasa anao hoe tsy maintsy vadinao de mba atsotsoanao mba jerijerenao hoe manahoana izy ty zaza miditra amin'ny WC rery zany jerijerenao hoe sao de mba ahoana sao de dalidalainy tonton anao sao de dalidalainy dadabe anao sao de totohatra zao mila mailo foana atsika ray aman-dreny tsisy atokisana na mpiara-miasa na iza rehefa lehilahy tandritandremo ny zanaka vavy satria ny mpanolana araka ny voalazan'ny fikaroana de tsy olona lavitra fa olona akaiky tsy olona lavitra tsy mahalala any non efa mi jumelle izy efa mijerijery ny zanaka anareo ny tonton efa lavalava maso ny dadabe efa lavalava maso ny cousin efa mijerijery satria le instinct animal mahery amin'ny mahabiby ny olombelona de ao amin'ny lehilahy izy io ny tena mahery de any amin'iny firaisana iny amin'iny fitiavana activité sexuelle iny any amin'ny lehilahy zay ny mahery roa zay mitandrina zany tsika veriko le voalohany teo hoe ny zaza mila atao talaky maso ray aman-dreny eo ny zanakao vavy na ny zanakao lahy io koa rehefa misy manolana zazalahy mila hita amin'ny masinao faharoa na ny havana na ny namana lehilahy na tonton na cousin na dadabe tsy mila atokisana amin'ny zanaka vavy fa mety manondrana mety mamadika ny lehilahy mahery ny instinct animal ao amin'ny lehilahy de mety adino na vadinao io aza vela hoe mipetraka rery amin'ny zanaka anao azafady ifonako fa be dehibe ny lehilahy manono araka ny fikaroana manolana ny zanany roa zay ny fahatelo akekezo hoe le zanakareo vavy sy zanakareo lahy amin'ny fony zany hoe amboary le relation anareo amboary jerijereo zany izy resadresao de am'izay mitantara aminao hoe iana satria ndraindray fa manomboka nafisafy fotsiny le mpanolana manomboka mijerijery manomboka mamemme vola antsokotsoko manomboka mamemme bonbon manomboka manomeme zavatra cadeau satria tambatambaziny le poany le jonony zany tambatambaziny fa tsy ataony ohatra zany de mba mitantara aminao izy fa raha anao variana miasa foana raha anao variana mitady vola foana raha anao tsy miresaka mihitsy hoe saete zay fotsiny rehefa rava mianatra any le zaza tsy anontanina nininy de tsisy nininna hainao de mba savasavao manana zazakely reny de mba jerijereo ny fihetsikany raha vao manomboka mibakabaka izy de efa mailo anao mba jerijerena akekezo le zaza re olona fa tsy miompy anao fa mitaiza manabe anao tsy vitany hoe manome sakafo fotsiny fa jerijereo zay mahazo anazy resadresao izy de eto za miteny mbola zazakely reny hita reny fa raha mbola latsaka ny valo ambe folo taona
ary namihoatra ny valambe folo taona aza fa raha tsy sitrapona anaovana firaisana ranofo dia mbola fanolanana zay ho anareo izay manana zanaka tovavy 16 ans 17 ans 18 ans ireny latsaky n'izay resadreso fa matetika teren'olona izy ireny anao firaisana ranofo dia mbola fanolanana koa ny anaran'izay ka raha anao tsy malala momba zanaka ao fa tia ny gotendry tia ny izao isan'andro dia tsy fantatra ao efa voaolana imbetsaka ilay zanaka ao tsy sitrapony iny raha vao tsy sitrapo zany dia fanolanana izay dia anao mila mifandray am-po amin'ny zanaka ao mila mafantatra hoe inona zavatra mitranga amin'io zanaka ao io mila resao akekezo dia na lehilahy koa aza anao na lehilahy ra anao mitaizany zanaka ao vavy asory ty fady ty resao éducation sexuelle anao babany mila miresaka aminazy zanaka ao an'io sa tianao anana taketra mandrakizay zanaka ao voaolana resao hoe iza nisy nikasikasika ny nonondrive nisy nikasikasika ny tanandri avy aiza ty vola ty avy aiza ty anina ty fanolanana na tsy filahina raha mitsofoka ny fatanana efa fanolanana zany satria lelehilahy mahita plezira amin'iny dia mandefa dia zanaka ao loka ao dia mila fantatra anao zany ray aman-dreny ao mila hainao zany ary io tsy tenena fotsiny hoe oke tonga avy any ao savana aloha klotindri mbola tsy verge ave ndry safa tsy verge tsony non tsotra zany fa miresaka hoe inona qu'est ce qui se passe dans la vie de ma fille inona ny zavatra mandalo ino kabary mandalo amin'ny zanako ity mila hainao zany fa raha vao tsy hainao raha vao tsy akaiky ny fonao izy dia tena hoe voaolana foana zanaka anao dia raha ataontsika hoe tsy hainao arany ny problema amin'ireny a hoe voaolana zany izy raha mbola zaza tsy ampitaona dia mandramato any takaitran'io tena mandramaty mety tsy te herika lehilahy tsony izy mety matahotra izy tsy te anao asa inona tsony azonareo satria tia mihitsy zany ny vo any am'le confiance en soi dia efa niteneniko teo hoe le mpanolana olona tsy salama ka inona ny ataotsika hiarovana an'izay sanatriso dia mandray atendro nrenire vola vo tonga ireny hoe manometsiny ny victime non tsy manometsiny an'ireo voaolana satria victime reny victime na manipulateur victime na olo adala dia tsy azo atao manometsiny fa zany tsy midika hoe tsy afaka manao fanabeazana atsika isoroana anazy ity dia averiko zany fa lasa lava loatra ilay izy a voalohany zany a ny fisoroana voalohany dia ataovy talaky maso ny zaza na manao raha raha anao aza hoe anaty lakoro ao anao dia ny zanakao rery ao an-trano na anao ao an-trano dia zazakely ao an-tokotany tsy azo atao vetivety kely mpanolana dia efa mavita an'iny donc zany ataovy izay ahitanao maso ny zanaka hoe ary izay eniko izay faharoa ny olona mifanerasera ny lehilahy mifanerasera ny zanakao vavy aza misy atokisana na ny ray aza na ny vadinao io tonton cousin dadabe namanamana mpiara-miasa tsy azo atokisana amin'ny zazavavy anao mila mijery za tsy miteny hoe manangana indray ady any miteny hoe ah ianao amin'ny zanako vavy nonono mailo anao zany dika fa tsy hoe ho tenenany hoe na mampiady olona mihitsy ty raha matoty tsy vanina zay indray manko neny mpandray atendriny fa telo farany dia ataovy izay anananao complicité amin'ny zanakao mba hitantarany zavatra izay manjo azy ataovy izay anakekezanao kokoa ny fony zanakao dia mba ho fantatra ao ilay zavatra mandalo aminazy satria tsy maintsy jerijery anao dia mila mailo anao so dia efa mibakabaka izy ity so dia manjonjonitra endrika izy ity manjonjonitra endrika izy ity dia zay no jerenao hoe nisy inona dia miresaka anao raha vao tsy sitraponina anao firaisana ranofo raha vao zaza tsy ampitaona izy dia fanolanana avy hatran'izay satria ny hery tsy mitovy dia zay zany le izy fa malahelo loatra ny fo tsy maintsy miteny ny tena zany a amin'ny mampanabe any tenaka dia mihiny somatoky za a fa hiaraentana atsika amin'ny fiadiana amin'ity fanolanana ity ny fitondram-panjakana moa zany efa hitatsika iny hoe nisy lalàna ny raisina sy ny sisa efa hita hoe tsara-dalàna le izy ka dia tsika ray aman-dreny zany a sy ny mpiaramonina rehetra mba mailomailo amin'ity fanolanana ity dia raha mahita tranganjavatra hafahafa dia aza matahotra mihitsy ny mampilaza ny manam-pahefana fa tsy adidiny olona raika izy ity fa zavatra amin'ny fiarahamonina rehetra dia raha nahatsara anao ara de zareo a dia mirarosoa atsika rehetra raha misy mila torohevitra moa zany amin'ny resaka fanabeazana sy fanakaikaizana kokoa amin'ny zanaka dia afaka mandefa mp na mandefa whatsapp dia izay koa ny zavatra ataonay oke dia samia hotahian'andriamanitra jiaby dia mirarosoa azadiny misabone amin'ny page rijasomanana bay bay.